Volana novambra, raha ho an'i Madagasikara manokana, dia isan'ny fotoana mahavokatra ny ledisy ity volana ity. Tamin'ity taona ity anefa dia saika nahitana fahatarana avokoa ny taom-piotazana ledisy saika manerana ny Nosy. Isan'ny nahitana fahatarana ny taom-piotazana ledisy ho an'ny faritra Manakara iny. Ny andinindin'izay. Tara ny taom-piotazana letchi eo amin'ny distrikan'i Manakara amin'ity taona ity. Raha ny fiandohan'ny volana novambra no fotoam-piotazana dia nahemotra izany. Hatreto dia tsy mahazo quota ho an'ny fanondranana mankany ivelany kosa ity distrika ity. Izay mety mbola mametraka ny alahelonay izany amin'ilay hoe tsy mahazo quota mihitsy. Nefa amin'izao izao dia fantatrinay fa hoe quota efa miditra hatrany amin'ny URSS sy any amin'ny pays d'Afrique ny livraison na litchi. Izany hoe ny GEL moa izany mitantana azy io, hoe na regroupement des exportateurs de litchi, dia heveriko fa tokony ho jerevana akaiky izany mahakasika ny resaka litchi ao Manakara io satria tsisy hafa faritra eto Madagasikara fa faritra miara-mandroso no mahatsara anazy. Mandroso ny faritra Atsinanana, mandroso ny faritra Atsimo Atsinanana, mandroso ny faritra Vatovavy-Fitovinagny ho fampandrosoana ao Madagasikara izany. Mbola averinay foana izany firesaka vokatra litchi io izany no fanaovanay en bonne année. Izany hoe mahazo asa izany ny anakaviamindreny sy ny transporteur sy ny manodidina izay mpikarakara rehetra ireo dia isan'izany ataontsika hoe ny ireo mpikirakira ny resaka collecte izany. Ny collecteur koa izany mahazo moa na ny collecteur vaventy io na ny collecteur amin'izao fotoana izao izany dia ao atody. Izay izany mbola itaritanay foana hoe ny fanjakana be fa jereo re i Manakara fa ilainay ny fanonganana litchi atao amin'io faritra Vatovavy Fitovinany io. Ny vahaolana tena tsara indrindra moa izany dia ny fahavitana ny port sy ny chemin de fer satria ny chemin de fer roa ny zavatra lehibe agnatiny satria vokatra be dia be manomboka hatrany Sambava, Mahajanga, Milay, Mahabago, Fenongo, Sasinaka, io Mahamasina Manakara sy Fianarantsoa. Potika ny vokatra. Manodidina ny 1800 taonina ny vokatra letchi ao amin'ny distrikan'i Manakara. Ny taona 2010 no nanondrana farany letchi i Manakara.